Faly indray miaraba antsika rehetra amin'izao takariva izao. Miaraba feno aravona tokoa satria tafahoana indray isika mianakavy hijeran'Andriamanitra amin'izao fandaharana iarahantsika isaky ny zoma ariva izao. Izao raha antsika Andriamanitra no mitantana amin'ny fiainantsika ka natoy izao antsika mianakavy. Ary deraintsika mandrakariva ny anarany. Atao ahoana tokoa moa ny tsy hijerin'Andriamanitra raha mijery ny toetra izay asehony amintsika? Efa ndrasantsika teto fa tokony antony iderantsika an'Andriamanitra mandrakariva zany toetran'izany, ny toetran'izay mahay ny zavatra rehetra, ny toetran'izay be mpamindram-po, ny toetra ny feno fahamasinana, ny toetra ny amandriamanitra azy amin'ny zavatra nataony. Ary amin'ny teny roanyity dia mbola tiana mihitsy nanatitrantitra ny tokony iderantsika an'Andriamanitra noho izany toetran'izany. Anisan'ny toetran'Andriamanitra anankiray izay tokony hiderantsika azy koa manko ny fahamarinany. Ny fahamarinany. Izao mihitsy no voalaza amin'ny salamo fa raika ambin'ny folo a ka ny andinin'ny fahafito. Salamo izay nosoratan'i Davida. Salamo fa raika ambin'ny folo andinin'ny fahafito. Vakiana toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa marina Jehovah ka fahamarinana no tiany. Ny mahitsy no hita ny tavany. Davida mpanjaka dia nahita mihitsy izany toetran'Andriamanitra hoe marina izany teo amin'ny fiainany. Be dehibe ny zavatra ny lalovan'i Davida, be dehibe ny fiainana ny ainan'i Davida, teo ny fahavalo manenjika azy, teo ny sozen'ny raisiny, teo ihany koa ny fahotana izay nataony. Fa tamin'ny rehetrireny dia hitan'i Davida fa marina Jehovah, ary izany fahamarinana izany tena ankasitrahan'Andriamanitra sy tiany aseho amin'ny vahoakany sy amin'ny rehetra izay miforonony. Ka toetran'Andriamanitra tokony hiderantsika azy koa fahamarinana io. Ary izay no nahatonga an'i Davida ilaza amin'ny salamo fa 5:30-8:20. Salamo fa 5:30-8:20 manao hoe: ary ny lelako ilaza ny fahamarinanao, ny fideranao nataoko mandrakariva. Riavana malala. Ary rehefa hitantsika ny toetran'Andriamanitra marina, rehefa tena azotsika ny fahamarinan'Andriamanitra, dia izao manjary milaza ny fahamarinany koa isika. Lasa izany fibanjinantsika an'Andriamanitra amin'ny fahamarinana izany tsy hibanjinantsika ny tenantsika, ny jerentsika ny tenantsika intsony, fa ilay Andriamanitra no banjinintsika ary ny fiderana azy no ataontsika. Koa andeha hotaontsika eo amin'ny fiainantsika mihitsy izany hoe mideran'Andriamanitra satria mibanjina ny fahamarinana izany. Amin'ity androany ity ary dia andeha hiderin'Andriamanitra antsika noho izy marina noho ny fahamarinany. Ka hiaraka amin'ny groupy avenir isika zay hitantsika eto amin'ny sary amin'izao fotoana izao, groupy avenir zay avy eto Antananarivo, hiaraka amin'izy ireo tsika androany hiderin'Andriamanitra noho izany fahamarinana izany. Hiderin'Andriamanitra noho ny toetrany marina, satria marina amin'ny fitsarany, marina amin'ny fitondrany, marina izy ary mandrakizay izany fahamarinana izany. Koa andeha kambana amin'ny fotsiny saina hidera azy iaraka amin'ny groupy avenir. Davary Uvelizao, tuntuluizao.
Jamina, kamar
nguvu mali siani fitiava la marina simani izai numi vadi badi kia tumpo yana timiuvara jizai timula miuvu mali siani fitiava na marina simani Chinese, you got to go new. I see one out.
anavusha anisao tuntuli za uanau izai vagina amitani masujina manatuna denianiu manatuna badiu manatuna usasa Te amo, te amo, ando vano laitani vauva, ando vano laitani vauva, ando vano laitani Fana na facada
mandiana tenizao azamanu tintsuni ilao ziavuku Saudara-saudara sih jadi tutus semua macaran dari nandruan yang arahkan deras sih ya non famarinan hari ini deras nara kata mereka grup avenira itu grup esai maniung tanglitan di anak sungai dina na fatsar kuan demand kuah amti nandruan itu atau pamaranan di dina ini sarjana sih ya hiban jangan famarinan demand. Hang naiki
fa marina andriamanitra marina ary marina mandrakizay mandrakizay mipakatra any amin'ny rahona hoy ny salamo ny fahamarinany koa de ketsika zany ary zany fibandinantsika ny fahamarinan'andriamanitra zany no hitarika atsika hijera azy tsy hijery ny tenantsika fa hibanjina azy samy hotahina ary samy midera ao am-po mandrakarivan'andriamanitra noho ny fahamarinany mametraka veloma ao amintsika rehetra indray ary ary amin'ny heriny androany toy izao raha sitrapon'andriamanitra miao ndretindrasika veloma tompoko